Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tody avy aiza? Nosoratany Haingon'ny Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vola. Lay Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Andro voalohany. Aiza nanaovako azy ô, aiza fa tsy haiko intsony e, aiza nanaovako azy a, tena tsy vazivazy ô. Andriamanitro ô, mamo indray ilay adala iny. Aiza ianao ravady ô, Aiza to midororo a! Firy minitra no teto? Iza tsy hita hatreto a! Tena hoe midorororo a! Hum, aleo ianao nao nao ka. Fa ho aiza ianao? Andeha hampangina an'izany alika mivovoa be tsisy hatoriana any an-tokotany izany aho e! Hum, matoria fa inona ary ity? Amin'ny fomba ahoana moa izany ahitana hatory amin'izany tabataba any ivelany any izany ry Salohy a? Aiza ianao ravady a? Aiza ranaragah fa mangatsiaka le vady e! Efa tao anatin'ny torimasoko mihitsy aho no taitra a! Aa, miverena rangahy ianao matory fa mangina io rehefa mivoha eo ny tranony a! Voay rava, voay le ty e! Efa 11 sasany alina izao dia mitabataba ohatrin'ny inona? Hivoahako any io fa tsy te hahalala an'izany aho e! Dia raha hivoaka any koa ianao dia vao maika hitombo indray ny fitabatabana eto ko! Ka tsy mahalala fomba tsy ilana azy ny anadahinao e! Voay ary ihany fa mitady risque ty a! Na maty aza ve tsy hare an'izany fandomako varavarana izany le ty e! Dia mandehana miletra sy misesika any amin'izay nanamamo anao any ry ndaty ty a! Tsy ny olona efa matory tsara aty no tabatabaina. Tranoko ato ko nahoana no ohatran'ny roasina ohatran'izany fa maninona ity raha mandefa aty any e! Hay le anona mbola mi-fonctionne tsara ve aloha ny atidohan'ity sa tafiditry ny virus dia efa tsy miasa intsony? Voay aho a! Tsy rariny intsony izany ry Salohy a! Rija, mijanona hoa ianao! Ao ianao e! Efa tafahoatra loatra ny hagegena ataon'ny anadahinao isaky ny mihetsika ato. Tsy indray mandeha tsy indroa fa matetika loatra ity fanakotabana fiarahamonina isaka an'izay mamy ity. Ka hiady amin'ny adala koa ve ianao e? Tsy adala io fa mamy lava-panakorotana eto an-tanàna isaka an'izay mihetsika ry Salohy a! Aa, mipetraha aloha hoa ianao. Miverena aty fa tena tsy mety ange izany e! Ay! Fa ny atao no mety? Akoho ve sa tsy akoho fotsiny nareo e? Maty ty raha miditra ao andro an! Efa miteny tsara aho zay e! Vao maika tsy hamoa fa mitabataba ao e! Zay zany a! Tsy rariny loatra zany a! Midia e! Mahita ianao any an! Ataovy koa izay ataonao fa tsy matahotra anao ary mamilavo ty a! Mitady izany ty a! Ahoana mitsoaka e? Maninona mitsoaka? Zao foana ve ny aina isan'andro zao e? Dia amin'ny firy indray zany zao vao hilamina ny ady mivady ao an? Mba miezaha re matory fa mahita tory foana ianao rehefa ela ny ela e! Sady ianao koa nge miasa rahampitso e! Fa safosafoko ny lohanao dia mahita tory ianao amin'izay. Mbay rangahy fa za tsy zazakely a! Mandreraka. Ok ô. Ok ô. Mandroso e. Petrapetraha rehefa nareo koa dia manao ohatran'ny ireny vahiny ireny ko. Ao angaha Rija? Hum, efa lasa izy. Ary miarana angaha mbola ao? Ao, makafoka dia tsy tafafoatra amin'izao. Navelako ao. Fa inona indray ireny tabataba alina ireny ry Ravaka a? Eh, nga ty mahagaga tsony a, na za aza leo. Tsy rariny intsony kosa aloha ilay ataonareo fefy ho lava e. Dia tabataba ohatr'ireny kosa ve no tsy maintsy iainanay isak'alina? Ka na za aza nge ky mba aleo fa tsy hitako e. Aa, tena mba ifampiresaho mihitsy ry Ravaka fa tena tsy tanty intsony ity ka. Rehefa tsy zakan'ny vadin-dry ilay toaka sotroiny dia asaivo soloiny dite. Manjary lasa ny fiarahamonina iray manontolo no mizaka an'ilay hadalany avy eo. Ka efa mba miezaka miteny azy ihany ange aho fa hum. Tsisy irarahiany an'izany e. Ny ataony ihany ny ataony. Tena mba tsy fidiny ho ahy ange ity e. Za koa ary mba mijaly. Hum. Eny e, mampalahelo tokoa aloha ndry. Nefa na izany aza tsy mety koa nge ny ataon-dry e. Izy efa mamy tsy mahalala an'izay ataony dia mbola ankasiahana ihany. Mbola ataon-dry ihany izay mahatezitra azy ko aiza izy no vao mainka hanakorontana. Ka tsy rariny loatra intsony ange hoa le ataony e. Mba sorena koa ny tena tongavany isaky ny firy alina izao amin'izay ao anatin'ny hamamoana lava. Ka efa vadin-dreny dia ataovy izay hampiova azy fa izany fiarahamonina no tery anay hararitra ny tabataba sy ny korontana isak'alina izao. Mba misy mifoha maraina mandeha miasa ange ato e! Rehefa tsy mahalala ny ataony izy an, dia ndry mba mitsinjova amin'ny manodidina. Aza dia asiahana aloha izy fa vao maika mihetsika ny hadalany. Voay malaky ny trano rehefa mandondona izy e! Ao an-tranonareo aza ianao mikorontana heno hatraiza hatraiza ko maika fa eo an-tokotany mitabataba izy no mivaralila. Pff! Ny tranontsika amin'io tsy hoe mifanalavitra be ohatry ny inona. Sady ny fiarahamonina manodidina koa aza mandre ny fikorontananareo lava eto. Ah! Tsy haiko tsy mety ry Salohy a! Aa! Tena aoka mba hifampitsinjo fa tsy mety ka! Tsy nareo irery akory no monina eto. Mba mila filaminana koa izay. Tena sorena ange Rija alina iny e! Hum! Ary raha nivoaka teo iny dia vao maika korontana teo ngamba. Nefa tsy omeko tsiny ihany izy fa efa ho lava ny ady mivadin-dry. Ny an'ny anadahin-dry. Eny e! Anadahiko iny an! Fa ndry mivadiny aloha. Ndry no tompon'andraikitra voalohany sy feno aminy ry Ravaka a! Efa miteny ary aho fa tsy henoiko. Inona ny ataoko? Mandraisa koa nareo mpiray tampo aminy andraikitra fa ny vadiko aza iny tsy ho very izay tsoavanareo. Hitanareo miharihary ny fampijaliany ahy dia mba raiso koa ny andraikitrareo e! Fa tsy efa impiry tenenina moa ny an-dry fa ny eo ihany ny eo e! Roa izany isika izay dia aoka tsy hifanome tsiny fa mba mifanome tanana ko. Fa inona aloha izany ilay anton-dian-dry vao maraina aty e? Salut a! Mba vonjeko e! Vonjena inona? Vatry ny alina ange kay izay tsy nihinan-kanina e! Dry! Fa ahoana e? Ka tsisy natokona mihitsy taoko. Mba niandriandry an'i Miarana sao mba hitondra izy dia tafatory tao. Izy moa iny alina be iny vao nody. Dia ahoana ry Miarana? Ah, ranabavy, tsy hitako mihitsy ianao takon'ireto lamba ireto. Ao ampiako fa tsy takatrao io e. Ao enina fa tsy. Ary toa matsiaka be ry tony e. Salama tsara ve aloha nareo e? Hery isika tsy nihaona. Ahoana moa tsika no tafahoana e? Efa hisasaka foana ny alina vao tonga ity Andriandahy. Sambasamba ary izao mba mifankahita maraina. Tsy miasa angaha? Mba maka aina aloha fa reraka e. Hay, reraky ny nanako taba alina. Ary raha ny fahasalamako ny anontanianao dia tena tsy salama mihitsy aho io. Maharary an-doha amin'ny tsy fahampian-torimaso vokatry ny tabatabanareo lava io. Ary ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao ange aho e! Miarana! K'efa hoe marary an-doha, vao mainka mimenomenona ohatran'inona. Mihombo koa ny aretina dia hoe za indray izao no nampiakatra ny dosy. Tsy misangy aminao mihitsy anie aho ry Miarana e! Hein! Ko raha tsy misy mitsiky aminao koa io ko! Tena tsy rariny mihitsy ka! Tsy azo ekena intsony mihitsy ny fanakorontanana nataonareo isak'alina izao. Mba olombelona mila maka aina sy miala sasatra ange izay e! Mba mila filaminana izay amin'ny alina. Fa tsy hoe voaozona hihaino isan'andro vaky ny tsy fahazakà-taokanareo avy any. Ary ny vadinay tsy miasa tena ohatranareo ka hoe tsy afaka ny hingitrika fa reraka ny tsy natory alina. Moramora ihany aloha fa inona ary ity tongatonga fofona ohatran'ny bakiraro ity e? Tsotra fotsiny ny teniko Razoky a! Miaina eo anivon'ny fiarahamonina nareo dia mba mahaiza miaina mba mifanajà e! Salama daholo an! Dia ahoana re izy? Izao fotsiny e! Fa inona indray ireny korotanareo alina ireny hum? Fa nareo rehetra ve nifanaraka hampitovy feon-kira androany e? Tena malilo mihitsy ny sofiko. Satria tsy mety ny ataonao e! Tsotra fotsiny ny ahy Ranjoky a! Rehefa tsy zaka le mahafaty a dia ajanony fa manahirana be. Fa iza niteny taminareo hoe mahafaty io e? Miala aloha ka! Sermon vao maraina izao ve rangahy? Miarana! Miarana! Tena mandreraka mihitsy ka! Eh eh, avelao an fa aza maka aretim-po amin'izany e! Ka tena tsy rariny intsony mihitsy kosa ange ny ataony ry Tsinjo e! Tena tsy haiko ka! Tena sao dia mba tokony asiana fivoriana matotra mihitsy ary hitenenana azy aloha fa tena tsy lasa intsony ity. Tsy efa impiry natao moa izany fa izy ve nihaino e? Tsy vao mainka aza nivaralila. Ka tena mahamenatr'olona ange ny ataony ry Tsinjo e! Tsy misy tsy mahare ny tabataba sy ny teny maloto ataony ny manodidina. Dia ato irery foana koa no misy gidragidra lava manala baraka ohatr'ireny. Nefa ny tena mivoaka any ivelany any ohatran'ny renim-bahiny ireny ery. Sady mba mila filaminana koa fa dia mahafinaritra anareo ve ny hiaina gidragidra lava ohatr'izao e? Ny aloha tsy any izao ny olako e. Rovia ny totoa miakatra. Ah! Tonga indray koa nareo an! Ohatry! Ka tokony avela any izany hafatry ny matimaty izany fa ny velona no tokony hifampitsinjo. Ah! Tsy hiakatra aty izy e! Maninona? Izany hoa! Ary tsy hanafatra azy mihitsy koa aho raha mbola izany resaka lovalova izany ihany ny ao an-tsainao ao. Nareo koa nama a! Nareo nefa mahitahita sy tafa any dia tsy mivaky loha. Za ange mamelom-bady aman-janaka fa tsy velomina ohatranao ry salohy e! Otry? Ohatran'izany koa miarana. Jereo izy raha tsy efa mitsipozipozy ery. Ny azy ny toaka sotroiny no mampitsipozipozy azoko. Maninona? Otry. Ary hay ve ny resaka atao ihany lahy e? Henoko tsara mihitsy. Ary miomàna fa hisotroako toaka tenisa mianakavy dia asehoko an'i tenisany izany hoe miarana mitsipozipozy izany. Tsy milay nefa mbola samy manao maloto izao ihany. Solonify ary tsy volamena akory. Efa tsy lamaody intsony le ty izany a! Salohy e! Salohy! Mbola tsy vita ange ny resaka e! Record FM nanolotra anao teo. Tody avy aiza? Nosoratany Haingon'ny Fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.